Araka ny sary famantarana hitanao tany an-tokantrano tany teo dia ny météo no arahanao amin'izao alina izao. Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Ny mandrafitra ny toetrantsika amin'izao dia alizay somary antonony. Vokatr'izay dia misy orana malefaka amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Ny aty andrefan'ny Nosy moa dia orana tandrifinao rakotroka no hitantsika. Fa hitantsika amin'ny sary izao koa fa misy an'ireto andian-drahona kely ireto izay ato atsinanan'ny Nosy ka io no vinavinaina fa hisaka ho akaty afovoan-tany ka hiteraka orana tandrifin-drahona malefaka indrindra aty Analamanga ity. Fa aleo jerentsika amin'ny antsipiriany no mety ho toetr'andro rahampitso. Raha ny rahampitso maraina dia hisy orana malefaka amin'iny Sava sy Analanjirofo iny. Endrika tandrifin-drahona izany aty amin'ny Nosy Be sy aty amin'ny faritr'i Menabe aty. Ny aty atsimon'ny Nosy moa dia somary andrahona ny andro. Ny faritra sisa dia ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro hatrany. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana malefaka hatrany amin'iny Diana sy Sava iny. Miendrika tandrifin-drahona hatrany izany aty amin'ny faritr'i Nosy Be. Torak'izany koa aty amin'ny faritra Analamanga, Alaotra Mangoro sy Atsinanana aty. Ny andrefan'ny Nosy, atsimo andrefan'ny Nosy iny moa dia orana tandrifin'ny rahona rakotroka hatrany no ho hitantsika. Ny faritra sisa moa dia fanimbiasan'ny rahona sy masoandro hatrany. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia 14 amin'iny Antsirabe iny, 17 Fianarantsoa, 16 Antananarivo fa Mihoatra ny 22 izany raha amin'ny morontsirak'i Gasikara. Raha ny tolakandro indray dia tafakatra 34 degré celsius amin'iny faritr'i Boeny sy Maevatanàna iny. Ny aty afovoan-tany moa dia eo amin'ny 26 degré celsius eo fa iny Fianarantsoa no miakatra kely ny maripana izay 29 degré celsius. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Hisy orana malefaka amin'iny Johannesburg iny. Any Nairobi moa dia andrahona ny andro. Any Milan mifandimby ny rahona sy masoandro fa any Paris Bangkok no anjakan'ny masoandro. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia hisy orana tandrifindrahona amin'iny Maurice, Comores sy Seychelles iny. La Réunion moa dia baliaka ingahy be masoandro. Izay no afaka atolotra amin'ity alina ity ka dia mametraka ny mandra-pihaonana indray. Veloma tompoko.